Impec Javel classique sy parfumé azo ampiasana avy hatrany. Amonoana mikrôba sy virus, analana fofona ary afaka manafotsy lamba ihany koa. Misy koa ny Ultra Javel izay mahery kokoa. Impec ihany no mahavita an'io. Sy ny. Bijouterie Ravaka mividy volamena, manao ny asa rehetra momba ny volamena sy volafotsy. Magasin Nouveauté Behoririka Box 3, Antaninarenina ambany Pharmacie Pergola. Sy ny. Orange, eo anilanao. Nolotra ho anao. Ao a! Moteur! Action! Miarina elah, angala Tsy malala anie. mahavoa eo elah, tsy mahavoa eo elah. Iny ary tata azahoana, alefaso. D'ailleurs va raisintsika iny e. Asiny an'lah. Oay. Ahoana nareo izy mitsam? Fa iza anao zoky? Manaraka anah hono nareo mitsam hozy izy dadan'i lisany zao. Dadanay ary tsy aoko. Ao izy eo ka. Ao izy eo fa manaraka anah nareo mitsam zao. Sady dadanay zay nge tsy ray dada e. Eny e ka zay no nandrany anah hoe maka anareo mitsam de manaraka anah nareo mitsam zao. Ndao. Zay tsy handeha zay. Zay tsy handeha. Ndao fa hividanana zavatsy lisany. Inona le zavatsy? Biscuit. Hum, za tsy handeha amizany. Ndao fa atao zava-tsafa indray ary. Sady Inona no tian'i anao ary lisany? olona tsy fantatro. Zavatra tena tiako zao Fantats'i tonga lisany dia aho moto rahalahin'i a. dadan'i lisany aho. Moto anie no Ndao fa tena misy tiako. moto any. Dia misy gâteau? Misy gâteau. Dia misy biscuit? Izay ilaina. Misy izay ilaina any ndao. Za tsy handeha hoa. Ndao. Ah, za Ndao hoa tsy manaraka handeha. anah ianao zany. Vonjeo! Manaraka anah ianao. Vonjeo aza! Ndao. Vonjeo! Ry ankizy, fadio ny miresaka amin'olona tsy fantatra fa efa maro izao ireo mpisompatra sy ireo mpangala-jaza. Ry ray aman-dreny, araho maso akaiky ny zanakao. Coupé! Dans la boîte. Mety iny e! Mety iny, ok. Ok.